Atoroko fomba telo ianao a ahafahanao mampifanaraka ny sary sy ny feo a amin'ny video ataonao atao anatin'ity video ity. Amin'izay ianao a tsy sahirana raha ohatra ka tratran'izay trango izay hoe tsy mifanaraka ny sary sy ny feo. Miarabanao a tonga soa eto amin'ny video mania natenena no narako. Eto a iresaka makasika ny video sy ny marketing satria resy lahatra fa ireo kompetansa roa ireo no ilaina raha ohatra ka mitady visibilité sy mitady client ianao. Raha liana amin'izay ianao a dia ataovy reto zavatra roa reto. Voalohany indrindra ataovy ny abonnement a dia activeo ny cloche notification a amin'izay ianao maharaka ny video rehetrarehetra avoakako. Faharoa manaraka an'izay a manana gâteau a jereo vao amin'ny description a dia cliqueo ilay lien hoe comment sacrer des vidéos qui vendent sans dépenser une fortune. Kidy nataoko izy io mba hahafahanao manomboka manao video sady fa indrindra indrindra mametraka ny stratégie de video marketing ho amin'ny secteuranao. Ilaina io fahaizana mampifanaraka sary sy feo io na ny antsoina hoe synchronisation a satria mety misy fotoana ianao a tsy mifanaraka ny sary mivoaka sy ny zavatra eny dia lasa mitaraka malaise sy frustration ho an'ilay mpijery iny a dia tsy mijery intsony izy avy eo. Ho anahy manokana indray zao a efa nainako ity tranga iray ity hoe nanao interview ana olona iray za a dia nampiasa kamera roa nefa micro iray ihany no nampiasaiko sy nananako teo am-pelatanana na koa hoe nampiasa enregistreur externe tamin'ny mbola tsy ny namana micro dia zaraiko eto a ny fomba nataoko tamin'izany amin'izay ianao a tsy ho sahirana. Fomba voalohany a mampiasa ny marquage. Ao anatin'ny logiciel Premiere Pro a dia misy outil antsoina hoe marque dia matetika misy fihetsika sy feo alaina atao référence amin'ilay vidéo voalohany a dia iny a no markena. Touche M ny raccourciana. Dia rehefa vita ilay marquage a dia alainao amin'izay a ilay vidéo fandroany a dia ampitaingenanao a eo ambonin'ilay référence. Dia ahisaka sy moramora ka ny feo a na ny son no atao référence angalana ilay izy raha mba ampifanaraka. Raha ohatra ka hoe tsy misy écho sy reverb intsony izany ny feo anao a dia izay izy a fa synchronisé. Io foana no fomba nampiasaiko teo aloha teo fa ito a misy fomba iray faharoa sady tsotra no aingana no manao azy. Izany hoe le processus rehetrarehetra teo dia asaina atao ny Premiere Pro automatiquement amin'ny alalan'ity outil ity. Averiko dia synchronisena aloha ilay izy a dia any amin'ny son a no hokitiantsika. Izany hoe sélectionnena le son a dia clic droite a dia avy eo hoe synchroniser les éléments. Dia rehefa avy eo a misy choix maromaro apotrany eo fa ny a ny ataoko a any amin'ny audio no ataoko référence dia avy eo le pista 1. Dia izay tsotra kely ilay izy. Tena hitako hoe nanamora ny asako mihitsy ilay izy vao nahita an'iny outil iny a. Fa ito iray ito a no tena tiako a sy hitako fa tsara indrindra. Mba hahatonga ny image sy ny son ho synchronisé a dia aleo a mi-investir anaty micro a amin'izay a manana feo tsara sy mazava any anaty tournage a dia tsy mila manao synchronisation intsony. Dia efa nisy video nataoko a hoe inona ny micro tsara vidina raha vao hanomboka anao video a dia apetrako amin'ny description ny lien. Fa raha nanampy anao ty video ty a dia asivo réaction a dia partageo any amin'ny hafa. Dia amin'ny video manaraka ndray isika mihaona fa mandra-pahatonga an'izay a soyez visible soyez mémorable.